Vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaitra anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona maro no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandeha tanteny izy mba asa Nanisik ang punyang palay aminiran na eo anaty amin'ny fianakaviana tsy mivavaka eo anaty amin'ny olona rehetra eo anaty amin'ny fiarahamonina dia modely ianao fa tsy hoe manana an' Jesosy dia mirehare ny mampirehare dia ny anaran'Andriamanitra irery ihany fa tsy mirehare amin'ny tenanao ianao hoe zay ny dadany dia manao tsinitsinina olona manambanimbany olona dia manao zavatra tsy tokony ho atao ohatr' zany resahako zany men'Andriamanitra saina ianao atonga anao andinika sy anam-pahendrena mazava sady tsy mazava zay mazava sady tsy mazava zany izy mahazo tsara za fampianarana zany be da be manko indraindray zanak'Andriamanitra ohatr' zany dia misetrasetra fa hoe zanak'Andriamanitra afaka misetrasetra ianao ao amin'ny tokantranonao amin'ny zavatra amin'ny fanompoana an'Andriamanitra amin'ny fideranan'Andriamanitra fa tsy lasa ianao makany amin'ny dadanao sy mamanao makany amin'ny rahalahanao ny rahalahanao tsy mivavaka ato amin'ny vahony oloko dadanao tsy mivavaka ato ao an-tranony zareo misy sarimasiny Maria misy lakroa misy an'izao sosy zao rehetrarehetra azafady ry dada tonotra ny tsizy bra pitehana daholo ny zavatr'olona rehetra tsy zany ny asain'Andriamanitra nataonao amen na ve zany zany ny atao hoe fireharehana tsy ara-baiboly mila mangataka ny fahendrena dia ny fahendrena avy amin'Andriamanitra mazava ve aloha ateo zany fampianarana zany mitsangana kely eo azafady ianao aloha mitsangana me aloha ny dirako amin'ny tapany fahatelo farany avere zao Jesosy tia ianao aza mitondra anay amin'ny fakapanahy arovy a Jesosy reko zany fampianaranao zany reko zany fampianaranao atonga tsy roboka ao anaty fafinaretana fa mirapiratana zao tontolo zao ny fandriky zao tontolo zao reko zany fampianaranao arovy a Jesosy tsy ho tafalatsika anaty frerehana anonao foana fakapana zany arovy a Jesosy amen mazao place kely orakoraka aleluia mafewe ao tsara ve ianao misy zavatra ray fahatelo lehibe zay ory tena horesahako eto ary eto ny tsofoka an'le hoe fiderana ny herin'ny fisaorana ny herin'ny fakasitrahana ary ny herin'ny fideranan'Andriamanitra matitoko fa efatra andininy fafitotsika zao andininy fahavalo ary ny devoly nitondra an' Jesosy ny ray nakany tendrombohitra avo dia avo ka naneo azy ny fanjakana rehetra amin'izao tontolo zao mba amin'ny voninahiny dia nanao taminy hoe izao rehetra izao dia omeko anao raha ekohako eto anatrehoko ianao raha ninona hoe
fa o Jesosy taminy mandeha any ianao ry Satana fa voasoratra hoe Jehovah Andriamanitra ao no iakofanao ary izy rery any no hotim-poinao. De nandao azy ny devoly ary indreo nisy anjely tonga ka nanompo azy. Mba siviteka mafimafy ny teka. Antaniko anao nilanao mbola ao tsara ve sena? Amen. Misy hery ny riavana ny fisaorana, ny fakasitrahana, ny fiderana. Eto no tena idirako androany. Ny fakapana fahatelo no hoentin'ny devoly teo anatrehan'i Jesosy dia izao: mianko ofa eto anatrehako. Ahoana hoe? Dia omeko anao izao rehetra izao. Ahoana tsara hoy ny devoly? Dia omeko anao. Averany farany ahoana hoy ny devoly? Averiko tsara ny filazany ato. Eo amin'ny 15. Ary ny devoly nitondra azy nakany an-tendrombohitra. Avo dia avo ka naneo azy ny fanjakana rehetra amin'izao tontolo izao sy ny voninahiny. Dia nanao taminy hoe izao rehetra izao dia omeko anao raha ekohako eo anatrehako ianao. Ahoana tsara hoy ny devoly? Raha nini? Raha ekohako eto anatrehako ianao. Fatatrao ve ry havana fa anisan'ny zavatra tedaviny devoly dia ianao mekohaka aminy, ianao mandohalika eo anatrehany. Izany no anisan'ny zavatra tedaviny devoly. Inona ny dikan'ilay hoe mekohaka? Ny dikan'ilay mekohaka raha midika teny hafa dia izao: mekohaka, midery, manandratra, miadore. Ino moa zany miadore zany? Midera, manino zany? Zany miadore, mekohaka eo anatrehanao, mandohalika eo anatrehanao, manome voninahitra anao. Zay ny dikan'ilay hoe mekohaka, midera ny devoly ianao. Fantatrao ny tetikadin'ny Satana. Ary anisan'ny zavatra mamaky ny devoly, ny zavatra lehibe goavana anisan'ny mamaky ny Satana, dia izy miady voninahitra amin'Andriamanitra. I Losifera manko ry havana dia tany an-danitra ny toerana nisy azy teo aloha. Taiza hoe ny toerana nisy an'i Losifera? Tany an-danitra izy. Ary izy ny lehibean'ny anjely mpitarika fiderana tany. Dia rehefa nidera mitarika fiderana tao izy, dia ny hafarany nahodiny ny anjely ekohaka eo anatrehany idera azy. Idera azy fa tsy idera an'Andriamanitra. Dia izay no natonga an'Andriamanitra nampienjerany Losifera tety ambonin'ny tany. Ka ny zavatra tedaviny devoly amin'ny vavantsika, tedaviny devoly amin'ny olona, dia iny olona anao inona eo aminy? Ekohaka. Ary dia be da be ny olona mekohaka eo anatrehany, manao ny sitrapony, midera azy, manome voninahitra azy. Faly androany mieritreritra fa misy zanak'Andriamanitra be da be eto midera an'Andriamanitra velona. Ataovy alleluia! Midera an' Jesosy velona. Amen. Inona zany mekohaka zany? Reto mila soroanao ry havana. Ny devoly dia fetsy. Amin'ny fotoana ianao miteny mahery aloha ny devoly, mahery aloha ny devoly, hienjana aloha ny devoly, mafy mihitsy aloha izy, dia maninona azy ianao amin'izay fotoana izay? Midera azy ianao, mekohaka aminy ianao. Ary amin'ny fotoana ianao miteny an'ireny dia mahazo bravo amin'ny Satana ianao.
Bravo. Bravo raha Suzette. Bravo ry Armand. Bravo letsy. Avy regny kely ndray mandeha. Dia avy ihany koa raha le nandranandra isany. Mahery aloha ny devoly. Le devoly eo ane raha laka tena mahery. Matanjaka ane le devoly eo e. Raha lasana bava. Devoly fa valo resy. Devoly malemy. Devoly tsisy fahefana. Devoly efa resy. Ataovy aleluia mafy raha resy lahatry amin'izany anao. Tsy fiteny ny hoe mahery ny fakapanahy, mahery ny fahavaloko, mahery ny devoliko. Ry zareo ange pastere le tena mpanompotsombe makany amin'ny doany reny mihitsy. Ry zareo ange pastere tena manao angaredina be. Ry zareo ange pastere hita amin'ny pastera le mpanompo sampy le malaza be anitosiny mihitsy. Iny ny mpitaizany zareo aza mpiteny an'izany. Fa amin'ny fotoana ianao miteny an'izany dia miderana izy ianao. Derany devoly ianao. Hita amin'ny pastera le mpanompo sampony zareo manao fahagagana. Tonga ao aminay ao mpanompo sampy avy any Manoro mihitsy ny nasainy. Dia avy any Ambalavoatsieny Paris. Le tena mangala vadin'olona be le hita pastera le tena miazona vadin'olona reny mihitsy. Raha lasana bavy. Aza miteny an'izany. Teny anao zany eo anilanao aza mpiteny an'ireny tsonolo. Fa raha vao miteniteny an'izany ianao dia miadore any devoly. Midera azy. Latsa mekohaka aminy. Ary zany ny fifalian'ny devoly. Rehefa miresaka amin'ny vavanao dia lazao mandrakarivo. Devoly tsisy hery. Devoly malemy. Devoly tsisy dikany. Devoly tsisy fahefany. Efa fahavalo resy ireo e. Fahavalo efa potika ireo e. Ataovy aleluia mafy raha resy lahatry amin'izany ianao. Tsisy hery ny fahavalo e. Izany ny mila misokatra amin'ny vavanao. Ozy ny devoly matsan'i Jesosy. Mekofy eto anatrehako. Adoreo aho. Omeo voninahitra. Derao aho. Mekofa eo anatrehako. Zany ny zavatra tadiavin'ny devoly amintsika. Anome voninahitra azy. Na mahita mpanompo sampy ohatriny ahoana ianao rahalahy. Dia imezy fotsiny. Tsisy dikany fahefany. Tsisy heriny reny. Tsisy fahefany reny. Mazava sa tsy mazava zany. Alleluia. Alleluia. Fa inona ny tokony atao? Ary inona ny tokony andaniana andro? Ny tokony atao dia zao. Ampiasao ny vavanao hidera an'Andriamanitra. Anome voninahitra an'Andriamanitra. Ampiasao ny lohalikao ekohaka eo anatreh'Andriamanitra. Anome voninahitra an'Andriamanitra. Ataovy aleluia mafy be hoe. Amen. Ndao vakitsika atao amin'ny Lioka 7:20. Aro tsara ty toriteny ty. Lioka 7:20. Andininy voalohany. Andininy voalohany. Ny fanoharana ny amin'ilay mpitondra tena na herinangataka. Fanoharana ny amin'ino hony? Ary Jesosy nilaza fanoharana taminy fa tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva izy ka tsy reraka. Dia nanao hoe nisy mpitsara tao an-tanàna anankiray izay tsy natahotra an'Andriamanitra namena masolona. Ary nisy mpitondra tena tao amin'izany tanàna izany izay nakao amin'ny matetika. Nakaiza hony? Ka nanao hoe omeo rariny amin'ilay manana ady amiko. Ary tsy nanaiky izy aloha. Fa rehefa afaka izany dia nanao anakapo hoe izy. Na dia tsy matahotra an'Andriamanitra aza aho
sady tsy mena masolona mba omeko rariny any mpitondra tena io omena ina hoe fa manahirana izy fa ndra ho avy mandrakariva izy ka hampasosotra dia hoy ny tompo eno izay lazain'le mpitsara tsy marina fa Andriamanitra va tsy hanome rariny ny olom-boafidiny izay mitaraina aminy andro amanalina ary moa hitarehetrehitra va izy. Jaona toko fahaenina Jaona toko fahaenina andininy fadimy. Ary Jesosy nanompon'ny masony ka nahita fa nisy vahoaka betsaka nanantona azy dia hoy Jesosy tamin'ny Filipo aiza no ividianantsika mofo hohanin'ireo izany no ataony mba hizahana toetra azy fa izy efa nalala ihany zay efa ho ataony. Filipo namaly azy hoe na dia mofo vidiana denari 200 azy tsy ampy azy rehetra nanany kely akory. Ny mpianany anankiray dia Andrea rahalahiny Simona Petera nilaza taminy hoe misy zazalahy ty manana mofo vary ordia 5 sy azandrano madinika 2 fa ho ampinina moa izany amin'izao olona betsaka izao. Fa hoy Jesosy asavy mipetraka ny olona ary nisy ahatra be teo ka dia nipetraka ny lehilahy tokony 5,000 no isany dia nandray ny mofo Jesosy naninona hoy Jesosy ary rehefa nisaotra rehefa naninona hoe avereny mafy kely rehefa naninona hoe avereny mafy mafarany naninona hoe raha mety avereny mafy be farany rehefa nisaotra avereny mafy rehefa nisaotra dia nizara izany tamin'izay nipetraka ny hinana izy ary niazan-drano koa arak'izay nilainy. Ary rehefa voky ny olona dia hoy Jesosy tamin'ny mpianany angonony ny sisa tsy lany mba tsy hisy overy dia nangonony ka nafeny arina 20 sobiky ary 20 sy sombosombony mofo vary ordia 5 izay ambony tsy lanin'ny olona. Jaona toko 12 Jaona toko 12 andiny fahavalo amby 30 dia vonto indray ny fanahin'i Jesosy ka nakeo amin'ny fasana izy ary izoy izany fasana izany sady nisy vato narindrina teo. Hoy Jesosy esory ny vato hoy Marta anabaviny Maria taminy anabaviny maty taminy tompoko maimbo izy zao fa efa efarana. Hoy Jesosy taminy tsy voalazako va fa raha ino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Dia nesory ny vato ary Jesosy dia nanandratra ny masony ka nanao hoe raha io misaotra anao aho. Nanandratra ny masony ka nanao hoe ahoana hoe nanao ahoana hoe avereny mafarany hoe misaotra anao aho fa efa niaino ahy ianao. Raha iza dia fantatro fa miaino amandrakariva ianao fa noho ny avahoaka mitsangana manodidina no nilazako zany mba inony fa ianao naniraka. Ary rehefa nanao izany teny zany izy dia niantso tamin'ny feo mahery hoe ry Lazarosy mivoa dia nivoaka ny maty nisy fehipatiny ny tanany sy ny tongony. Hoy Jesosy tamin'ny olona vao izy ka velao andeha. Alleluia. Verena kely eto amin'ity Jaona toko 12 andininy 12. Ary hoy Marta tamin'i Jesosy tompoko raha teto ianao tsy maty ny anadahako nefa fantatro fa na dia ankehitriny zao azy jereva andininy 12 nefa fantatro fa na dia ankehitriny zao azy na inona angatahanao amin'Andriamanitra dia homen'Andriamanitra anao. Hoy Jesosy taminy
hitsangana ny anadahanao. Ataovy aleloia mafy zany. Hoy aman-tsainao amin'ity novambra ity, hitsangana ny fiainanao, hitsangana ny arabolanao, hitsangana ny fahasalamanao. Amin'ity novambra ity, hitsangana ny tokantranonao. Amin'ity novambra ity, hitsangana ny fiainanao. Averiko, hitsangana ny fiainanao. Raiso ny tanany eo anilanao, dia tsofirano amin'izany izy, hitsangana ny fiainanao ray manontolo hoe. Dia orakoraka aleloia mafy. Avere zao Jesosy, tsy maintsy mitsangana ny fiainako, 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 tsy maintsy mitsangana ny fiainako. Amin'ity novambra ity, Amin'ity novambra ity. ataovy amen mafy. Aleluia. Hoy Jesosy tamin'ny Marta, hoy Jesosy tamin'ny Marta, hitsangana ny anadahanao. Jesosy efa tsy eo tsony, Marta efa tsy eo tsony, Lazarosy efa tsy eo tsony, ianao zao ny mbola eto. Hoy Jesosy matsanao androany, hitsangana ny fiainanao, hitsangana ny fiainanao. Aleluia. Inona no herin'ny fisaorana? Ny herin'ny fahaizana makasitraka, ny herin'ny fahaizana midera, raha oharina amin'ny fitarainana. Ampitahan-kely aminareo aho androany ny momba ny fitarainana, ny herin'ny fitarainana sy ny herin'ny fisaorana. Ny herin'ny inona hoe? Ny herin'ny fitarainana sy inona? Raha mijeritsika lelioka toko faha-20, dia misy fanoharana nomeny Jesosy aho fa nisy vehivavy nitaraina ny romanalina tamina pitsara, nitaraina ny romanalina. Ahoana hoe? Ary nitaraina ny rariny andro amanalina. Nahazo rariny sa tsy nahazo rariny? Nahazo izy rehefa nitaraina. Dia hoy Jesosy, Andriamanitra va tsy hanome inona hoy izy? Rariny ho an'izy, ho an'ny olom-boafidiny. Izay maninona? Mitaraina rovina hoe? Avereny kely mitaraina rovina. Eno izy olazaiko izao, mafy le retsy zany. Andro manalina zany ianao maninona foana. Tonga amin'ny maraina, toba meraria, toba mijaly, toba vonjewa. Tonga ny atoandro dia maninona ndray ianao? Toba aizenao hoe efa farina mihitsy fiaoako hoe. Toba vonjewa. Tonga ny alina dia maninona ndray ianao? Tonga amin'ny 12 alina dia maninona ndray? Dia tonga ny apitson'iny dia maninona ndray? Tonga ny 3 andron'iny dia maninona ndray? Tonga ny tapabolana iny dia maninona ndray? Dia afaka tapabolana amin'izay ianao mahazo inona? Izy ny teanao an'izany vavaka lava be mitaraina andro manalina zany vao mahazo valim-bavaka. Ny aloha tsy mety amiko zany. Nahazo rariny ihany vehivavy io sa tsy nahazo? Nahazo valim-bavaka ihany le olom-boafidy rehefa tarina sa tsy nahazo? Fa sangy manahoana vao nahazo? Nitaraina oviana, taraina andro manalina vao nahazo valim-bavaka. Ao amin'ny jaunina toko fahaenina indray nefa rehefa tsisy sakafo ny olona 5,000 mahery tsisy sakafo. Anontany ianao nitaraina ve Jesosy teo hoe raha eo tsy ampy sakafo ny olona, nona ny olona, mijaly ny olona, mangetaheta ny olona, mampalahelo ny olona, mijaly ny olona. Fitarainana ve nataony Jesosy teo? Inona ny voalaza ao amin'ny jaunina toko fahaenina? Nanao inona Jesosy? Ozy ny tenin'Andriamanitra. Rehefa nona ny olona 5,000 mahery, mofo anaky 5 ny tany amin'ile zazalahy, dia trondro kely anakiroa. Ozy Jesosy eto aty. Inona nataony Jesosy tany le mofo 5 sazandrano roa? Misaotra. Raha eo misaotra anao amin'reto zavatra hita am-pelantanako reto. Misaotra anao fa mpanao mirakla ianao, mpanao fakakany ianao raha ito. Ao aminao ny fahefana sy ny hery rehetra. Toba
Raya hitanao reto mofo misazandrano reto makasitraka zara ary mba nisany reto ao ambadika reto enao ny asa tampotampoka teo le mofo misazandrano roa ny zaraigny ninana ny olona 5,000 mahery nisy ambony firitsobika atao vorakoraka aleloia mafy zany tsy voalaza teo mihitsy fa nifady sianina Jesosy 2 andro vao nitombo le mofo 5 misazandrano roa tsy voalaza teo mihitsy fa tena nitaraina ny romaninal dia nivavaka nangataka mifanay masina dia nanao délivrance dia nangataka tsodrano vao nitombo le mofo 5 misazandrano roa zay fa voalaza teo fa inona ny voalaza eo nisaotra izy dia nozaraina ny mofo ataovy aleloia mafy raha latsaina mafy jereo rehefa nanangana ny Lazarosy tamin'ny maty rehefa natsanga ny Lazarosy tamin'ny maty nisy fandroana devoly ve teo nisy vavaka lava be ve teo nisy fitarainana nataon'i Jesosy ve teo hoe raha io mampalahelo izy miravavy ato Marta sy Maria nahoana tena lainao ny anadahany nahoana hoany tena lainao ny anadahany avereny raha io izany amelona n'izy miravavy reo zany ve nataon'i Jesosy ny zavatra nataon'i Jesosy misaotra anao aray ahoana izy avereny kely hoe avereny kely farany hoe misaotra anao aray raha za dia fantatro fa miainao mandrakariva ianao fa noho ny am'reto olona lehibe dabe reto no ilazako an'izany mba inony fa ianao ny aniraka misaotra anao aray fa vitanao ny anangana ny Lazarosy amin'ny maty misaotra ray fa izy teo ny fahagagahana androany misaotra ray fa izy fanasitsanana androany tavy aleloia mafy zany nisy fitarainana ny romanalina ve teo nisy fandoliana ela be ve teo nisy vavaka nandritry ny ray andro maninitra délivrance ve teo fa teninona fotsiny tenen'i Jesosy teninona fotsiny tenen'i Jesosy eno izy fampianarana zao teneniny eo anilanao azo atao tsara mitaraina hoe teneno izy ary andraisana valim-bavaka amin'ny fitarainana hoe tela zao aminy any fa saingy tsy maintsy any romanal se no mitaraina aloha hoe tsy maintsy maninona hoe tsy maintsy ahoana hoe no maninona fo mahazo inony tela zao aminy fa ny fisaorana koa azahoana valim-bavaka hoe fa le misaotra indray ho anaty minitra vitsy dia efa mandray valim-bavaka hoe ataovy aleloia mafy raha latsana mafy na ny fitarainana na ny fisaorana sy fakasitranan'Andriamanitra dia samy miandraisana inona daholo valim-bavaka fa saingy ny fitarainana dia tsy maintsy mandady lady any romanalina ianao miakatra tendrombohatra mitaraina mifady fianina mitaraina mikikika mitaraina monimonina mitaraina izay vao mahazo inony ary any romanalina mety herinandro mahery fa ny herin'ny fisaorana 10 minitra ianao mety misaotra ny tompo 10 minitra ianao manandratra azy fefakady ianao midera ny anarany ataovy aleloia mafy zany dia mitranga ny voninahitr'Andriamanitra eo fiainanao izany no herin'ny fisaorana samy azahoana valim-bavaka daholy na ny fitarainana na ninona manomboka androany anontany aho izy no isafidy hitaraina izy no isafidy hisaotra an'Andriamanitra atao vorakoraka aleloia mabe aleloia azonareo le lesona aleloia inona ny zavatra mitranga enonareo tsara zavatra anankiroa mitranga raha vao miderana Andriamanitra ianao soraty eo anaty kahier zany raha mandrainao tenao reto zavatra anankiroa reto no mitranga raha vao manomboka midera sy misaotra an'Andriamanitra ianao voalohany dia izao raha vao manomboka midera an'Andriamanitra ianao
dia manomboka miamalemy ny fahavalonao, miampararetra ny fahavalonao, miareraka ny fahavalonao, mipararetra sy mangovotra ny fahavalonao, manomboka miaty sy mavita ninona tsony ny fahavalonao raha vao manomboka mideran'Andriamanitra ianao. Halleluja. Raha vao niteny Jesosy manao hoe hoy Jesosy mahatsiaro Satana ao amin'ny Matthieu 7 vakitsika teo, Andriamanitra irery ihany no tokony akofanao ary izy irery ihany no tokony ivavahanao, Andriamanitra irery ihany no tokony hoderainao. Dia hoy zao voalaza Baiboly hoe lasa nandeha inona ny devoly, lasa nandeha ny devoly vao nahen'ny tenan'i Jesosy hoe Andriamanitra irery ihany no akofana sy ivavao. Alléluia. Hitanareo eno ty fampianarana ty, misy mpivady zay nanantona ahoana ny ataonay pasteur izy fa manana trano zay, tamin'izay tsy mbola mivavaka tato izy dia nampanofanay trano, dia olona mpivarotra bara no mivarotra ao. Mpivarotra inona hoe no mivarotra ao. Tianay roana ry zareo pasteur nefa tsy mety miala ao, ahoana ny atao androana azy. Tianareo roana ny mpanompo sampy ao an-tanàna, tianareo roana ny mpanao bara ao amin'ny tranonao io, tianao roana ny mpanompo ny devoly iala ao an-tanàna, zavatra ray ihany ny ataonao. Alefaso ny fiderana, alefaso ny fisaorana an'Andriamanitra, alefaso ny cellule de prière, alefaso ny vavaka matanjaka, fa mangoronetana tsy elao reo raha lasy anabafy. Ataovy alleluia. Eno zao fanazavako zao, ndraindray nareo miray tanana amina mpanompo sampy ao tanàna, miray tanana amina mpamosavy, aza mifamaly amin'ny mpamosavy. Ahoana hoe aza mifamaly amin'ireo olona misy devoly reo ianao, aza mifamaly amin'ireo olona misy tromba reo, ary aza betaraina amin'Andriamanitra koa. Tompo mijaly mihitsy zay, tompo didinina mpamosavy e, ao amboninay mpamosavy e, atao nilanay mpanompo sampy e, atao kakinay mpanao dadarabe, le atsy misy tromba e, anaovanjareo angaretiny zay tompo, mijaly mihitsy zay tompo, mijaly e tompo, anaovan'ny olona angaretiny. Tsy zany ny atao, tsy fitarainana. Atsovo mpiara-mivavaka aminao manodidina eo, asivy vondrom-bavaka ao aminareo, asivy fotoam-bavaka ao aminareo, asivy fotoam-bavaka ao. Indrona intelo isan-kerinandro, impiry hoe ataovy mafana tsara, le pitarika mafana tsara reny, alefaso ny hira mirearea hoe mireare, mireare fa manana ty tsiketo. Ometsika dia le hatramin'ny farany taona ireo mpanompo sampy sy mpamosavy reo mangoronetandreo raha lasena bafy malala. Tovy alleluia mafy zany, mangoronetandreo hatramin'ireo mpanao bara reo. Navoanao hatramin'izay manko be taraina lava fa tsy mba miadikady. Alefaso ny fiderana, alefaso ny matosy, alefaso ny zava-maneno bafy la ohatrany, alefaso ny hira, fa miteny aminao angoronetana tsy hoe izy menakavy rehetrarehetra io. Satria nahoana enonareo tsara, le devoly ao anatiny, le inona hoe vao maheno an'le fiderana dia manomboka miororo, manomboka miororo, manomboka miororo, dia manomboka miteny amin'ny olona io, mialahy eto nareo, mialahy eto nareo, tsy zakatika zany, mialahy eto nareo. Angoronetana tsy hoe reo lasera bavy malala. Amen. Zao raha sanatry tratran'ny mpanendaka ianao dia derao ny tompo. Ataovy manao amainina aloha na alleluia le mpanendaka mialohany any an-dahany ianao, mialohany akanareo vola ty apôsiko hoe manaova alleluia impito aloha nareo hoe alléluia, alléluia.
hitanareo raha ohatra eno tsara ny fanazavako rana bavy raha ohatra ka lasan'olona vadinao ka lasa ny atsoro mandidy any na lasana vehivavy na lehilahy any amin'ny toeran-kafany ka rehanao hoe mpilalao ody le vehivavy mpanina hoe na mpilalao ody le lehilahy aleo ary izy mpilalao ody mihitsy maka vadinao aleo ary iny hoe toy zay le hoe alaintsotra zao fotsiny a fa aleo mihitsy izy le milalao ody fa raha vao resinao ny odiny sy ny devoly eo anatiny dia resy ho azy olo io raha lasana bavy ataovy aleloia mafy zany raha vao ny mpangalatra na ny mpanendaka aleo ara ny mpanendaka le milalao ody ratsy reny toy zay le tena mpanendaka mampiasa ny heriny fotsiny fa le milalao ody ratsy reny ny mora reseny reny a ohatra dahalo izy ka mivombona moara mivombona an'le ody ratsy reny mivombona an'le ody bala dia manafika anao ny dahalo miaraka mibasy ka teny anao hoe amin'ny anaran'i Jesosy dia tonga dia malemy ho azy malemy tovy aleloia mafy zany aleo ny dahalo rehefa manafika miaraka amin'ny ody ratsy toy zay hoe mibasy ny fotsiny satria izy rehefa miaraka amin'ny ody ratsiny ka potika anao le ho herin'ny ody ratsy dia maninona ho azy izy tovy aleloia mafy zany mazava sa tsy mazava zay ka ny fandroana an'ireo olona ao an-tanan'ireo azaroanao direct ozy ianao hoe manompo tromba le mpanofatraniko manompo aniny manompo kalanoro maka ody amin'ny komorianina inona ny raharahiana zay ody komorianina any tsy mba ody amerikanina kory fa komorianina inona ny raharahianao amin'izany alleloia atsoviny olona anao selule ndao raha lasana bavy asina selule ao aminay hoe indrona intelo isan-kerinandro alefaso mafimafy ny zava-maneny alefaso ny fiderana alefaso ny hira ao an-tanàna fa vao mahaino an'izany reo mitady lalana hipotsaka ireo raha lasana bavy mazava sa tsy mazava zany ny devoly raha vao mare fiderana dia mipararetra matahotra ka raha tianao resy ny fahavalonao dia tsy fitarainana no ilainy fa inony fiderana fisaorana fakasitrahana misaotra anao ara eo misaotra Jesosy a mahery ianao Jesosy a mavita zavatra ianao Jesosy a magagy ianao Jesosy a lehibe ianao Jesosy a lehibe ianao Jesosy vao maheno an'izany ny devoly dia manomboka mipararetra izy tsika tsy natao hiady aman'olona anaraka an'izany tenin'Andriamanitra amin'ny fotsiny ianao fa rehefa manaraka an'izany ianao dia misy eo ny voninahitr'Andriamanitra izay ny zavatra voaloha amin'ny tranga rehefa midera sy misaotra an'Andriamanitra ianao makasitraka ary ny faharoa dia misandratra Andriamanitra ny zavatra ilain'Andriamanitra amintsika dia hoy izy izao olona noforonoko ahy izao izy no anambara inony fiderana ho ahy anambara ina hoe raha vao midera an'Andriamanitra ianao dia manomboka mihetsika amin'ny herin'ny Andriamanitra mihetsika amin'ny herin'ny Andriamanitra manomboka zay ihany ny an'Andriamanitra henonareo tsy mila poulet rôti izy tsy mila saosisy izy tsy mitady ravitoto Andriamanitra tsy mitady vila Andriamanitra tsy mitady katikaty raveo-ity Andriamanitra tsy mitady helikoptera Andriamanitra tsy mitady ny volatsika Andriamanitra zavatra raha ihany ny andrasan'Andriamanitra amintsika itsika ninona azy hidera sy hisaotra amin'ny voninahitra azy raha vao midera sy misaotra ianao dia manomboka mahazo ain'Andriamanitra mahazo ain'Andriamanitra mahazo ain'Andriamanitra ary tafiakatra eo anatrehan'Andriamanitra ny fiderana enonareo tsara enonareo tsara izay natonga ny baiboly ny laza ato amin'ny
Apocalypse toko fa izy hoe miresaka an'le hoe vavaky ny olona masina hoe tafiakatra eo anatrehan'Andriamanitra ny vavaky ny olona masina. Apocalypse toko fa 7 toko fa 7 ty toko fa 8 Apocalypse toko fa 8 melohany amarana kontoroteny dia eno tsara. Ary nisy anjely anankiray Apocalypse toko fa 8 andininy fahatelo. Ary nisy anjely anankiray koa tonga ka nitsangana teo ambonin'ny altara, ary nitondra lovia volamena. Nitondra inona ho ny anjely io? Fandoroana didikazo manitra. Fandoroana ina hoe? Ary nomena didikazo manitra betsaka izy anaterany azy mba amin'ny vavaky ny olona masina rehetra. Anaterany azy mba amin'ny ina hony? Eo ambonin'ny altara volamena fandoroana didikazo manitra izay eo anoloan'ny seza fiandrianana. Ary ny fofony didikazo manitra mba mivavaky ny olona masina dia niakatra avy teo amin'ny tanan'ny anjely hoe ho anatrihan'Andriamanitra. Ary ny anjely nandray ny lovia fandoroana didikazo manitra dia nameno azy tamin'ny afo teo amin'ny altara ka nanipy azany tamin'ny tany dia nisy kotrokorana sy elatra ary horohoro-tany. Amen. Averiko ny andininy fahaefatra. Ary ny fofony didikazo manitra ary ahoana hoe mba mivavaky ny olona masina mba amin'inona dia niakatra avy eo an-tanan'ny anjely eo anatrehan'Andriamanitra. Dia niakatra avy aiza hoe ho aiza? Eno ny fanazavako mba mijery kely aty amiko. Nisy anjely anankiray ao anatin'io anjely io amin'io anjely io nitondra lovia na vilia dia misy didikazo manitra eo amin'ilay lovia. Dia eo amin'ilay didikazo manitra io miaraka mivavaky ny olona masina. Miaraka amin'ina hoe? Dia rehefa doran'ilay anjely ilay didikazo manitra dia makaiza hony ilay izy miakatra avy eo amin'ilay lovia dia maka eo amin'izy eo anatrehany izy. Averany mafy eo anatrehany izy. Averany farany eo anatrehany izy. Eno zao fanazavako zao. Io fiderana ataonao io, io vavaka ataonao io eo amin'ny tontolo ara-panatsika dia misy anjely mandray azy. Anjely mandray azy. Ary ny ataon'io anjely io dia ampiarahany miaraka amina didikazo manitra dia ataon'inony dorany. Dia le vavaka ataonao ataony ao anaty lovia dia miakatra makaizy. Enonareo tsara. Ka raha vavaka fitarainana io dia enon'Andriamanitra amin'ny fofony hoe fitarainana izany vavaka izany. Raha vavaka fimonomononana io vavaka ina hoe dia enon'Andriamanitra amin'ny fofony, fofona fimonomononana izany. Raha ohatra io ka vavaka fibebahana dia rehan'Andriamanitra ao an-danitra ao dia enony hoe vavaka inona izany. Raha ohatra ka fiderana sy fisaorana fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra dia maninona ihany koa? Rehany ihany koa. Ary ny tena kasitrahan'Andriamanitra, ny tena kasitrahan'Andriamanitra amin'ny vavaka ataon'ny olona dia vavaka fisaorana, vavaka fakasitrahana, fiderana miakatra eo anatrehan'Andriamanitra. Ilay vavaka ataoko io zany dia miakatra dia doran'ny anjely miaraka amin'ny didikazo manimpofony dia miakatra eo amin'ny oron'Andriamanitra. Dia eo Andriamanitra le mihetsika izy izany vavaka izany ohatra ny fofona hafakely mihitsy, fofona mahafinaritra be izany, fofona fiderana izany, fofona fisaorana izany, fofona fakasitrahana izany. Dia manomboka mijery Andriamanitra. Misy anabavy ao amin'ny 3 frera ao. Io anabavy io ka izany. Misy lehilahy atao karobato ato. Io ka izany ataovy aleluia. Miakatra dia manomboka mihetsika Andriamanitra. Dia eo amin'izay Andriamanitra
manomboka manao tsy fanao manao zavatra tsy vitan'olombelona mietsika amin'ny zavatra tsy hitan'olombelona ka na ny maty any am-pasana azy tonga dia atsangan'Andriamanitra amin'izay eo aorianan'izay na ny maty ao am-pasana azy na ny olona marary azy zay efa mba vahoana dia miverina tampoka ny ainy zany olona izany ataovy aleloia mafy frary sy latra amin'izany nitsory vavolombelona rahalahy William melohany amaranako ny toriteny rahalahy William tarika William siny resaka tratran'le Covid-19 teo izy le Covid variant be iny mihitsy efa tena grave nazo an'io rahalahy io rahalahy William efa tena difitra dokotera ny teny hoe any amin'ny 95% ny avokafoka anao efa potika nefa raha 60% fotsiny na 50% potika dia efa forme grave ny an'le rahalahy fa 95% ozy ny dokotera nandray azy hoe ataonareo inona ty tsony ty olo ty efa maty ty rahalahy William zany nisy fotoana nitsidika azy tany amin'ny kliniky tamin'nisy tratran'le Covid-19 farany teo dia zao ny teniko tamin'le rahalahy maka radio kely ianao rahalahy subwoofer kely reny dia nisy subwoofer kely reny tao amin'le rahalahy alefa sy fidarana maraina tao andro ariva io subwoofer io ato amin'ity hôpitaly ty le rahalahy nitokana efatrano dia fiderana maraina tao andro ariva amin'ny alina tsy akijanony io hira io tsy akijanony nanomboka velona le rahalahy nanomboka velona le rahalahy nanomboka velona le rahalahy nanomboka velona le rahalahy ataovy aleloia mafy zany ienonareo rahalana-bavy ienonareo raha sanatry marary ny zanakao ka marary mafy dia tsy ranomaso ny ilainao tsy inona hoe tsy fitarainana Andriamanitra mijaly zaraka maty zaraka mijaly marary azarata ren'Andriamanitra reny fitarainanao reny fa andro amanalina vao mahazo inona rovina vao mahazo vanim-bavaka Andriamanitra va tsy aby merariny inona olom-bo fitiny izay maninona mitaraina aminy olia dia tokony hositrana ny zanakao ao anatin'ny 30 minitra tonga dia misy fahagagana tonga dia mitsangana dia sitrana dia ny grave be raha vao mitaraina ianao mety roa tokom-bolana io vao sitranao fa alefaso ny fiderana ao amin'ny hôpitaly alefaso ny vavaka fiderana alefaso ny fisaorana mametoka ianao ao anatin'ny minitra vitsy tonga dia mihiratra ny zanakao manomboka salama mama ohatra salama zany sitrana ataovy aleloia satria mihetsika Andriamanitra eo amin'ny plasiny mihetsika Andriamanitra eo amin'ny plasiny mazava sa tsy mazava zay oly io dia raha mitaraina ianao dia tokony ho tapabolana ianao vao andray valim-bavaka fa raha mahay misaotra ianao 10 minitra tonga dia mivanitra osan'olona rehetra mivanitra osan'olona rehetra ary miteny amin'ny anaran'i Jesosy misy trosa mivay eto androany misy trosan'olona mivay eto androany misy fahantrana mivay eto androany mazava sa tsy mazava fa sy satria ilay fisaorana ilay fanandratana ilay fakasifahana ilay fiderana eo am-bavanao dia miakatra miaraka makaizy meo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra miakatra miaraka mididika azo manompofony dia mahatonga an'Andriamanitra mihetsika amin'io fotoana io ilay vehivavina herinangataka andro manalina ny taraina Jesosy raha nanangana ny Lazarosy tamin'ny maty afaka adiny 5 ve vao nitsangana Lazarosy afaka adiny 5 ve Lazarosy vao nitsangana fa afaka 4 minitra teno eo ry Lazarosy hoy amatsanao mitsangana niaraka andao zay toko dia naninona mila mianatra sika manomboka androany misaotra an'Andriamanitra ianao amen tavy amainina mafy tavy amainina mafy ny fotoana antsika moa tsy ampy tsy haiko raha mbola misy fotoana rehefa avy ao anaty vavaka dia mbola hitary-bavaka lavalava antsika fa tena lehibe zany fampianarana zany oly io dia tokony afaka ray volana ianao no andray fandresena misy andray fandresena manomboka androany arivo
Vao miala eto dia misy fandresena miovy eo. Tovy alleloia. Tenenina eo anilanao, ovay fisaorana ny fitarainana hoe. Ovay fiderana ny fimonomononana hoe. Izy maray zava-fampianarana zay. Androany ihany misy zavatra mihetsika eo raha latsana bavy andro. Vao manaritra fiderana sy fisaorana eto ianao dia misy anjely mandray an'io dia miakatra. Mametra-panontaniana ny tompo an-dany tao. Avay zany dia ozy ny anjely ohatra ny avy any Madagasikara any le izy a. Dia ozy Andriamanitra Madagasikara iza ho aizy. Ohatra ny eo Antananarivo ao, Antananarivo aiza ho aizy. Dia aty Akarobato aty, aty Bypass aty, aty Mangotety. Mahatonga an'Andriamanitra mihetsika. Eo no eo. Orakoraka alleluia mafy zany. Voaray anareo zany fampianarana zany. Zavatra roa no entin'ny fiderana sy fisaorana ary fakasitrana an'Andriamanitra. Rehefa midery ianao eo anatrehan'ny devoly ary midery an'Andriamanitra dia miamaninona hoe ny devoly? Miamalemy, miaparalyze izy, miareraka izy. Ary tsy maintsy hitady lalak'andro ivoahana izy. Fa ny devoly miamireraka, miamalemy, Andriamanitra indray miamisandratra. Ary dia manomboka miamamaly. Tovy alleluia mafy zany. Voaray anareo zany fampianarana zany. Misy zavatra hitsangy eto androany. Misy zavatra mitsangy eto androany. Misy fahagagana mitanga eto androany. Hoy Jesosy rehefa nampitombo mofo 5 sy azan-drano izy, misaotra anao ara izy. Vavaka fisaorana 10 minitra nitombo mofo 5 sy azan-drano. Alleluia. Utahiny ianao androany. Izy zavatra hitanga androany. Izy naray tsara zava-fampianarana zany. Ialao ny fitarainana raha lasina bavy. Tsy mahasoanao fimonomononana. Mahasoanao dia ny misaotra sy midery. Mitsangana eo amin'ny plasy misy ianao. Aondreny lohanao. Aza maika andeha hinan-kanina. Ome voninahitra Andriamanitra androany. Tsy ny mofiany no fa ninona. Ozy ny devoly sy matsy anao rehefa avy eo. Dana amin'izay aloha mihinan-kanina avy efa amin'ny ray sasany zao hoe. Dana amin'izay aloha mihinana lasopy e. Dana amin'izay aloha mihinana paty jaune e. Dana aloha mijery kafe kely aloha fa mitady atory e. Ahoana ny amalinao azy? Avereny mafy rery zanak'Andriamanitra. Fa ninona? Tandremo ary amin'ny voko rehefa avy eo. Andeha ho any amin'ny 3 frère any. Ka miafinao anaty saron-doha hoe i paster. Ivoko mako rehefa avy eo. Alleluia. Fa raha mahita anao eo a, hodiko faniny ianao. Anina hoe? Mody tsy mijery any aminao koako. Alleluia. Ianao ary vefa menatra dia mbola ivandravandravako ndray. Zao fotsiny ao an-tsaiko hoe hany hoe. Alleluia. Za miantso anareo ty amin'ny Mangotesy 3 frère ty. Mareta hatramin'ny farany ao anaty toroteny sy fotoam-bavaka. Tsy hoe voavita ny toroteny dia vavaka kely fefakadiny dia andray poketra andeha hody. Mareta hatramin'ny farany. Ny rariko anareo a, ivavaka tsika rehefa avy eo. Ozy voalaza amin'ny Baiboly hoe rehefa mivoro ny zanak'Andriamanitra dia mba eo koa izy. Tsy ho ambinina ny devoly androany. Fa raha mety mipoketra anao ataovy eo anoloanao foana rehefa mandohalika ianao. Aza atao orinanao na eo akaikinao fa sao dia misy mangalatra satria aleo tsy manome fakapanahy ny devoly zany araka ny teniko teo hoe. Alleluia. Ataovy eo anoloanao. Hitahanao Andriamanitra androany. Hihetsika eo amin'ny fiainanao Andriamanitra androany. Androany any dia izy zavatra lehibe ho ataony tompo amin'ny fiainanao. Tsy menjery ao anaty fakapanahy mandrakizay zany ianao. Amen. Akipimo masonao azavatsy. Asandrato ny tananao kavanana. Avere zao Jesosy.
jesosy tia ianao ty ahy ianao tena tia ianao tena ty ahy ianao misaotranao a tompo misaotranao atompo nandray zany fampianarana zany nandray samy fampianarana zany tena tia ianao tena ty ahy ianao tena tia ianao tena ty ahy ianao mandray ahy ianao mandray ahy ianao jesosy io jesosy voaraiko ny teninao voaraiko ny teninao niaro tamin'ny karazana fakapanahy miaro tamin'ny karazana fakapanahy karazana fakapanahy karazana fakapanahy fa voaraiko ihany koa ny teninao androany fa voaraiko koa ny teninao androany mahakasika ny fisaorana sy ny fiderana mahakasika amin'ny sorona sy fiderana afaka mitaraina tompo afaka mitaraina tompo afaka mitomany ahy afaka mitomany ahy fa sangiaraka ny teninao fa araka ny teninao mitaraina ny romanal mitaraina andro manalina fomba mahazo valimbavaka kely fomba azo valimbavaka kely fa voaraiko koa ny lakile androany fa voaraiko koa ny lakile androany fa rehefa misaotranao fa rehefa misaotranao aho mahay misaotranao ahy mahay misaotranao aho dia ao anatin'ny fotoana fohy ao anatin'ny fotoana fohy dia miova ny zavatra rehetra dia iova ny zavatra rehetra jesosy a jesosy a mifona aminao aho mifona aminao aho satria tsy nahay nivavaka satria hatramin'izay tsy nahay mivavaka hatramin'izay nitaray-pahoriana foana nitaray-pahoriana foana mifady anina ny romanalina ny fadianandro manalina dia mitaraina dia nitaraina satria zany nampianarina ahy satria zany nampianarina ahy fa mila mitaraina ahy fa mila mitaraina ahy jesosy io jesosy io ela loatra ny valimbavaka ela loatra ny valimbavaka rehefa mitaraina ahy rehefa mitaraina ahy fa voaraiko ny lakile anao fa androany. voaraiko ny lakile androany fa mila tsy mitaraina ahy fa mila tsy mitaraina ahy fa mila mahay misaotra mila mahay misaotra mahay midera mahay midera mahay mame voninahitra mahay mame voninahitra mahay misaotra an'andriamanitra mahay misaotra an'andriamanitra iova jesosy iova jesosy a iova miova iova jesosy iova jesosy tena iova tena iova jesosy tena iova tena iova jesosy tsy hitaraina ntsony tsy taraina intsony a tsy hitaraina intsony tsy taraina intsony a hianatra ame voninahitra anao a hianatra ame voninahitra anao a hianatra hidera ny anaranao hianatra hidera ny anaranao a hianatra hisaotra anao a hianatra hisaotra anao a mifona aminao a jesosy misona aminao a jesosy mifona aminao a mifona aminao a tamin'ny zavatra tsy nentina atao tamin'ny zavatra tsy mety nataoko satria tompo satria tompo tena hatramin'izay a hatramin'izay a manao endrika mametsiny ianao enao endrika na metsiny anao mimononmonina ny monimonina tsy mahay mame voninahitra tsy anao mahay mame voninahitra anao ary tena fantatro ny antony ary tena fantatry ny antony ny antony ny antony mahatonga tsy nandray valimbavaka na tonga hatramin'izay tsy nandray valimbavaka hatramin'izay iova manomboka androany iova manomboka androany tena iova jesosy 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 iova jesosy iova jesosy iova jesosy mamindra fo amiko mamindra fo amiko misaotra tompo misaotra tompo amen amen vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaika anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandefandefety izy mba asitrana Anisik, ampunya pandai, aminira.